Don Bosco. Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Amboletra. Nosoratan'i Ranjahery Maya na Herinarindra Eric. Hovelomin'i Vantsoa. Ony Mihajanirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Nambinina Randria. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjariliva no nanatontosa. Andro faharoa. Mandrosoa izay olona manaraka ao e! Eh, handroso tokoa moa e! Mazoa toerana ary e! Ka inona no azoko anampiana anao? Monsieur Zozo, izany hoe manana marary urgent vao niditra omaly alina ato izay. Hay! Za ndray no Docteur Mihaja a! Dokotera mpandidy ny toerana misy ahy. Faly mahalala anao aho Madame le Docteur a! Eny tompoko, torak'izany koa. Raha ny fahitako ilay mararinay omaly izay re Dokotera Mihaja dia tena mila araha-maso akaiky mihitsy ny fahasalamany a! Raha tsy diso aho dia le lehilahy nisy vaky teo amin'ny loha izany lazainao izany e? Aa! Toa io ihany mantsy izao ny urgent vao haingana indrindra ao, araka ireto tatitra tonga eto ambany masoko ireto e! Humm eh, zay mihitsy dokotera a! Humm, ka tsy maintsy nozairina ny lohany e! Ka noho izany mety haharitra elaela ny fitazonana azy ety an! Ka tena ny amin'izay indrindra re dokotera ny antony nanatonako anao a! Izany hoe? Ilaiko maika io olona io satria mpiasako tena mahafatrapo ahy loatra. Ataovy izay mety dokotera a! Dray. Mila azo sitrana faran'izay haingana aho e! Andraso! Reto omeko anao mba hisian'ny fampitokisantsika e! Fa inona ireto fa tsy azoko? Raiso dia sokafy re Dokotera Mihaja a! Toa vola be! Vola inona daholo ireto ary atao inona ramose Zozo a! Vola ho anao io fa raiso e! An? Vola 3 tapitrisa ariary ireo. 3 tapitrisa ariary? Ein, omeko anao madiodio ireo. Ny tambiny angatahako dia tsotra be. Io marary ko sitrana no tena ilaiko. Omena madiodio fa misy tambiny. Manao izay asa tandrify anay nge izay ramose e. Tsy mila tambiny na hoe sandaina velively vao afaka hiasa madio. Reo izy reo dokotera a! Efa nafoko anao reo. Afaka telo andro aho manantena fa ho sitrana izy a! Manery ahy ve ianao izany ramose? Olona avy nodidiana ve no havoaka afaka telo andro tsy ho kitoatoa kosa e! An? Tsy manery anao aho akory fa miangavy e! Saingy raha tsy maintsy ilaina ny fanerena dia ho avy amin'izany ihany. An? Tsy aleonao ve mandray an'ireo volabe ireo e? Vitanao i dokotera satria haiko fa manam-pahaizana ianao a! Ka ahoana? Miandry ny valin-teninao aho. Ela be dokotera a! Ianao ity mbola mihazohazo kanefa ny fotoana mandeha. Fa toa sahanao ve ny hamono ahy e? Kanefa mba manana reny na anabavy ianao. Hein! Ie! Basy silencieux ity amiko ity a! Andray! Voatery hanery anao aho. Raiso ireo vola ireo dokotera fa sao hisy haka indray ny mba valisoa anao a! Andray ramose! Mila ny laharana ahazoana anao sy ny adiresy ahitana anao ankoatry ny eto aho izao dia izao. Reto ary izay tadiavinao e! Ary mila hitako maso izao dia izao ny fandraisana an-tanana azy fa tsy mila zavatra milona ela be a! Vetivety ary ramose a! Vetivety. Allô? Mitady kely anao aho izao dia izao Docteur Zo a! Eny e, ato amin'ny biraoko ihany. Zay dokotera. Tsy mba manaiky an'izao familafilana ataon'ilay tsy mataho-tody ireny izao aloha aho ka. Marina e, n'inon'inona hiseho, aleo merina ihany sao fa tena tsy rariny loatra kosa. Ha! Njay tokoa fa niantso sahady. Tsara loatra amin'ny ilako azy. Allô! Kaomisery Mahefa, zedra ihany e! Zedra, zedra. He! Fa nahoana kosa aloha mifamitaka e! Zao angaha ny nifanarahana? Asehoy ahy izay misy ny zanako fa hahita ahy lsa handany vinany a! Dia efa miteny aho izay. Aiza izy? Mila azy aho izao dia izao. Non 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 non, safidy indray tsy mivoaka eto raha tsy efa milamina ny afera a! Moramora angaha ny nitsaboana ilay bandy namanay novelesim-badinao iny? Vola be no laniko taminy ery ka mila onerana satria maty antoka loatra izay a! Maninona tsara ah! Raha tsy te hifampitady amiko lisany, indrindra fa elah mahay vavy io, dia avohay mora fotsiny zanako, sao dia mba ha. Zany moa izy io! Mipetraha tsara hoa fa sao dia hamoy azy anatin'ny fotoana fohy e! Mbola tsy te hampiseho habibiana aminy aho ka mahaiza manaja-tena ihany e! Fa inona le tianareo atao e? An? Efa novonoinareo ny vadiko dia mbola tadiavinareo atao inona indray koa ny zanako? Calme sao tapaka eo ny lalan-drà e! Nenao aza maty izany, tsy nahabe dépense. Kely ny volanao niala raha hoe mitaha amin'ny anay mbola tsaboina. Mbola hanenenanareo izany vava avoakanareo izany a! Tsotra be fotsiny ange ny tadiavinay e! Ampio ny vola dia milamina. Manampy 15 tapitrisa fotsiny ianao dia azonao ny zanakao. Ka ahoana? Tsy manana aho letia fa ataovy izay ataon'lisany ah! Tsy asiana olana ange ny amin'izany e! Bobaka ato ireo bandy mitsiritra azy ka ataoko fa ho faly ery izao ry zalahy hoe tena mbola amin'ilay kalitao tsara ny entana. Izay izany fa lany koa ny fahany e! Mirary soa! Fa fa ma Oadray, hay efa notapahany. Aleo fa hifankahita tsara isika. Kanefa amin'ny fomba ahoana moa izany no ahitako an'ilay tsy vanona ireny? Numéro intsony aza ity tsy miseho akory. Kaomisera Mahefa rangahy tsy resy tsy miady izany ah! Mandrosoa tompoko ô! Ie, mandrosoa dia mahazoa toerana azafady. Misaotra e! Eny ary. Ramose Zozo moa raha tsy diso aho? Ozy, izy indrindra ity e, fa f'angaha adinonao sahady e? Eny e, efa azoazoko an-tsaina ihany aloha e. Hay kosa, ka mino aho fa azonao an'eritreritra koa izany ny fitodihako aty aminao a! Momba an'ilay marary nitsaboina teto aminay ve? Ie, tokony ho fantatrao tsara Fa toa dinao fanina ange izany dokotera e! Fa, fa inona ity mampiondrika sy mampiseto anao dokotera? Sanatria ve maty ny marariko? Tsy maty akory izy ka. Hay e! Tena mbola sarotra ny fitsaboana atao azy e! Izay no azoko lazaina. Mbola tsy sitrana izany izy raha azoko tsara? Ie. Kanefa efa tapitra ny telo andro nomeko anao ka inona no mbola tsy nahasitrana azy ka? Ary ny vola be nomeko nataonao inona fotsiny ka? Mbola tsy nikitika ny volanao aho fa nanao ny asanay ara-dalàna kosa. Ataoko fa tsy tsiniko angamba e! Tsy te hahalala an'izany aho dokotera a! Andray. Mila mivoaka eto le zaka, zao de zao! An? Na sitrana izy na tsia tsy ilaiko mijanona ato intsony. De avereno koa ireo vola be nomeko anao fa tsy vola tsy inona akory ny ahy. Haingana ianao fa maika e! Eh, andraso. Reto ary e, reto. Mbola tsy banga ireo. Efa hitako ny chambre misy azy ka tsy mila anao any akory aho. Aleo mifarana eto koa ny fiarahantsika miasa. Veloma ianao dokotera a! Maty aho e! Tsy vanona ianao! Raha Zozo na Zedra tena tsy vanona mihitsy e! Andry! Mbola vao bala iray no nalefako io fa mbola misy bala roa ato hotaperiko aminao e! Andry! Tsy handre feom-basy izany akory raha ny any ivelany any satria basy silencieux ange ity e! Veloma e! Mandrosoa ianao re kaomisera a! Tena manam-baovao ho tantaraina aminao mihitsy aho izao io ka inoako fa mety hahaliana anao loatra ny handre azy. Humm. Mihaino anao aho Inspecteur Tahiana. Efa tena tsy andriko mihitsy aza ny hahatongavana aty amin'ny birao aty vao naray ny antsonao ankeo aho. Tena vaovao hanampy anao izy ity. Humm. Andraso kely nge azafady Kaomisera a. Tsara angamba aloha vakianao ity taratasy ity mialohan'ny hitantarako an'izay tokony mbola hambarako raha mety aminao. Azafady aro e! Inty. Mazava aloha izany ny voalaza ato fa maty nisy namono tao amin'ny birao an'i Dokotera Mihaja. Taratasy fitarainana avy any amin'ny hopitaly be ity. Dokotera Zo le manao sonia eto ambany. Izy indrindra. Ary dia nanjavona niaraka tamin'izay le marary mafy mbola notsaboina tao tamin'io andro io. Mahagaga sy mahalasa saina izao Inspecteur Tahina a! Dia maty tamin'ny fomba ahoana hono izy? Toa tsy voamarika ato mantsy. Ka eo indrindra ange no tantaraiko anao Kaomisera e! Hum! Atombohy ary aloha ny fitantaranao fa liana dia liana tokoa aho. Izao ary, araka ny fantatra dia izany ramose Zozo izany no nanana marary nodidiana tao vao haingana. Docteur Zo moa no nanankinan'ny Docteur Mihaja an'ilay marary ary tsapany fa toa misy tsindry mafy mahazo azy satria noferan'ilay tompon'ny marary ho telo andro monja ny fitsaboana azy. Sarotra anefa ilay fitsaboana hozy Docteur Zo ka tsy azo atao maimaika mihitsy na dia izany aza ny faniriany. Niezaka ihany nanao an'izay azony natao anefa ireo mpitsabo saingy tsy mbola tsara akory ilay marary dia tonga amin'izao fahafatesana sy fanjavonana izao. Ka ty napetrany ity moa izany ny adiresy ahitana an'i Docteur Zo rehefa tsy miasa any amin'ny hopitaly izy e. Ary ireto manaraka ireto indray an, ireo dossier momba an'ilay marary sy ilay ramose Zozo nanaraka azy. Azafady kely hoe mba omeo ahy ilay dossier lazainao iny. Ireto commissaire. Ramose Zozo. Mety ho ity Zozo ity ihany ve izany no sedra raha azoko tsara? Dia izy ty hoe zaka raha maty notsaboiny ity. Ahoana hozy ianao teo kaomisera a? Toa mingonongonona fotsiny mantsy ianao ko. Ho tazomiko kely angamba aloha ireto fa mety hanampy ahy tokoa amin'ny afera zetra. Ka le afera zedra mihitsy ange no tiako hatongavana aminao kaomisera e! Zany ange no tena niantsoako anao maika e! Soa mantsy atoandro fitery ronono tsika a! Mazava loatra re izany Inspecteur fa misaotra anao aho. Ilaozako vetivety aloha ianao izany fa tsy maintsy handeha any amin'ny hopitaly aho hanadihady an'izay tena zava-nitranga. Eny ary e! Ohatray, saika adinoko. Ilay adiresy teo ange azafady e! Ty ary kaomisera, dia mahita ny marina ianao. Misaotra. Izay fa dia mazotoa ary aloha a! Ataovy tsara ny asa. Sady hafa ihany ange izany polisy vavy miasa izany e! Mahery fo amin'ny asa. Ok re kaomisera a! Ampy reto angom-baovao azoko androany reto. Misy ho entiko miasa tsara reto fa aleo mody fodiana aloha. Ny vaovao momba ny safidy ity no mbola tsy nandrenesana akony mihitsy hatramin'izao. Manahoana ary izay ilay hany mba tokako iny. Mbola hita ny marina na ho ela na ho haingana fa. Aleo aloha mody e. Aiza izany ramose Mahefa a! Azafady fa kaomisera kay moa fa diso diso kely fotsiny ireo bandy. Oadray! Iza koa ary tony mamy tsy mazaka kilaoty tony? Iza moa elah iny no. Aleo aloha ody bandy fa tsy ho fantatrao mihitsy aho e! Rediredy. Rehefa tsy mazaka toaka lty dia aza sotroina ah! Mihanihany fiainana tsy. Aleo koa andeha any fa mampitombo olana fotsiny eo. Kanefa le feo teo hoa ohatran'ny tsy vaovao amiko. Toa feo karakara efa reko izany fa tsy tsaroako loatra hoe taiza. Izy teo koa ary efa dila lavitra ko. Lasa aloha ezahana hitadidy ihany hoe iza. Ah! Oka fa tsaroako. Ha! Le jiolahy tonga tany an-tranoko naka ny volabeako iny. Ee! Andraso fa hotadiaviko iny izao dia izao fa mety tsy mbola lasa lavitra. Tena tsy diso ny vinavinako fa izy mihitsy iny. Ahitala androany. Nankaiza? Tsy nankaiza io raha elah aloha e! Ampafirin'ny efa notadiaviko moa izay lisany. Miseholy ity raha tena lehilahy. Aza mody miafinafina any. Ah! Aiza izany? Ary tsy lavitra eto intsony iny. Aleo mihitsy aloha mody hijanonako eto. Ah! Eny mpitringetringena epiteny mihitsy izy teo. Mijanona ianao ry bandy e! Mandidy anao aho mijanona hoa! Oay! Tena rakoms ty miverina ty le. Mijanona elah! Dia ahoana ty? Aa! Tsisy alaiko samborina lamora kosa eto aloha a! Miala tsiny fa tohizako foana ny lalako rakoms a! Fa tsy hijanona mihitsy zany lahy iny! Miala tsiny ary fa voatery hitifitra a! Mety nareo azafady fa hitifitra! Polisy manao ny asako aho io! Kay! Maty aho marina! Voatongotro marina! Hehehehe! Zao no tadiavinao ka! Ary atolory moramora ny tanana fa maika isika e! Haingana! Any am-ponja letia maka saina a! Ampy izay hetraketraka elah teto izay! Zao vao tonga ato an-trano ity marina. Ary aleo avy dia hikarakara sakafo fa ho alina be eto ihany ny andro. Safidy ity mbola tsy nandrenesam-baovao. Tsy maintsy ny ankety atao rahampitso no ahalalana an'izay tena marina momba azy e. Raha tsy azo teo aloha ilay zalahy iny dia mety mbola ho sarotra ihany ity raharaha ity. Aorianan'ny fanadihadiana atao vao alefa ho tsaboina lery. Aorianan'izay any am-ponja manohy ny fiainany sisa fa tsy mahimbenako. Appel inconnu indray ity. Mino aho fa zetra indray ity. Allô? Mino aho fa efa tsy dia vaovao aminao intsony ny feoko Monsieur le Commissaire Mahefa a! Efa fantatro. Aiza ny zanako? Efa vonona angaha ilay fanampim-bola nifanarahantsika farany iny? Raha tsy izany manko aza mbola manantena ny safidy zanakao e! Rehefa fifanarahana dia fifanarahana a! Tsy nifanaraka an'izany taminao aho fa ianao irery ange no nanapaka an'izany teo e! Ianao no nanery mihitsy aza, nanery ahy mihitsy aza moa no tena marina. Saingy inoako kosa fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hitako ary ho azoko ny zanako. Moramora ny vavanao sao dia vidianao lafo an! Ary tandremo fa sioka tokana monja dia mety hamoizanao ny zanakao. Hifankahita tsika fa aza taitra e! Tsy ho ela tsony koa zany! Satria. Zay fotsiny! Omano ny saina fa tsy ataoko vita moramora zao fitazomana amboletra ny zanako zao a! Aleo tapahana fa toa miresaka amin'ny olona tsy ampy solaitra fotsiny koa aho. Rahampitso tsy maintsy mahita ny marina. Amboletra. Nosoratan'i Ranjahery Maya na Herinarindra Eric.